Nisy tolona natao teto amin'ny firenena ary nisy foto-kevitra nijoroana. 5 taona lasa izay, 7 febroary 2009, 7 febroary 2014. Tsy ho faty ao am-ponay ny afon'ny fitiavan-tanindrazana. Ho fahatsiarovana ireo martiora dia manainga antsika rehetra hiara-hiombom-panahy amin'ny fikambanana AV7 ny zoma 7 febroary amin'ny 10 ora maraina ao amin'ny kianja mitafon'i Mahamasina. Ho tonga hanotrona izany Andriamatoa Andry Rajoelina. Koa manainga antsika rehetra hiombom-bavaka ny zoma 7 febroary izao amin'ny 10 ora maraina ao amin'ny kianja mitafon'i Mahamasina. Masina ny aina, masina ny tanindrazana.